Ho an'ny Tompo Andriamanitra Tsitoha anie ny dera sy ny haja ary ny voninahitra. Aleloia! Ny voalohan-teny dia manolotra hatrany ny voninahitra sy ny dera ho an'Andriamanitra. Faharoa manaraka izany, maneho fisaorana feno fankasitrahana ny ray aman-dreny tompon-toerana eto an-toerana nanasa indray nanome anjara hitondra ny Tenin'Andriamanitra amin'ity alahady hariva ity. Tolorana arahaba amin'ny anaran'i Jesosy koa ny tsirairay avy. Tsy nanao soa tapany ka ny maraina ihany fa nofenoinao izany mba hameno anao ny fahasoavany koa anie Andriamanitra. Am-panetren-tena am-pitiavana am-pifaliana no ahafahako mitondra ny tenin'Andriamanitra amin'ity hariva ity. Aleloia! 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 Pasitera Jean Baptiste, mpanompon'Andriamanitra eo amin'ny Fiangonana Jesosy Mamonjy Ambohijanahary. Aleloia! Tompo anie hitanao. Fa noho ny taona mandroso dia mampiasa lunette amin'izao. Angamba mety hisy hiteny hoe fa nahoana? Aiza ny finoana? Moa tsy nampahiratra ny jamba va? Dia hoy izaho miteny aminao hoe, ianao ve dia mbola hiseho mihitsy hilaza hoe manam-pinoana mihoatra noho Isaka? Hein? Zany zanak'i Abrahama, lehilahy amin'ny finoana, fa ny lalàn'ny natiora, hein? Ny lalàn'ny natiora dia mbola voako aza izy. Izy tsy nahita an'i Esao na dia ngeda be sy lava be sy lehilahy lehibe aza Esao, ary na dia ho asiana lopy aza ny masony dia tsy nahita mihitsy izy. Fa za mbola asiako an'ity dia mahita soratra amin'ny Baiboly aho. Deraina ny Tompo. Aleloia! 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 Zay koa moa ny lalàn'ny fiainan'olombelona io e. Ianao tadidio tsara fa maty tsikelikely ianao. Tsy misy tonga dia maty ngeda be zany na tonga dia maty fo be zany fa maty tsikelikely ianao. Firy amintsika eo zao no efa niala ny nifiny dia solony sisa no ao. Hein? Le solony io efa maty io, efa milanja faty a. Ngo dia mieritreritra hoe hoe mbola iny nga marary tsony, tsy lanin'ny olitra tsony iny, maty, maty tsikelikely. Hein? Firy amintsika zao teo aloha torovavy tamin'izaho 18 taona zakako na dia 90 kilao aza fa mbola ianao ihany anie io e! Fa maninona ianao zao no tsy mahazaka intsony afa-tsy 30 kilao? Dia teneno hoe maty tsikelikely. Maty tsikelikely ko. Ho aiza eo? Zany lalam-piainana daholo zany rehetra rehetra zany. Hein? Ndray ny an'ny sasany an, ny sofiny efa voa. Ny an'ny sasany an, taloha izy mahavita mandeha dia tongotra 50 kilomètre fa amin'izao fotoana izao zara raha mahavita teto sy eny Ankadifotsy. Fa naninona ô? Lasa tsikelikely. Avelao any izany fa mba tsy hisy hanelingelina anay ao amin'ny fanaovanay an'ity mantsy dia hazavaina ihany izay aloha. Deraina Jesosy. Aleloia. Aleloia. Ato amin'ny Salamo fahenina ambin'ny folo ny andininy voalohany. Za tsy hamaky teny be dia be a. Salamo fahenina ambin'ny folo dia ny andininy voalohany. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Derao Jesosy. Tsara ianao rehefa mifaly, rehefa hisakafo dia tsy maintsy ialohavana fifaliana ein, dia natao koa izany dia maro aminareo ireo nitsikitsiky sy mifalifaly an, faly aho amin'izany, fa raha sakafo tsara aza no arosonao ho an'ny olona ka olona tezitra sy sorena io, tsy miditra amin'ny vavoniny izany io, fa na dia sakafo tsy dia manahoana aza no arosonao aminy an, ny ravimanga sy sy patsa dia mivadika tahaka ny henakisoa sy vorontsiloza aminy. Rehefa torohevitra manokana ity fohifohy kely alohan'ny na ho anareo ray aman-dreny a, na inona ditran'ny ankizy na inona tsy mety, aza dia mba mikapoka ankizy alohan'ny hinanan-kanina fa tsy zaza misefosefo fa alohan'ny hisakafoanany dia ampifalifalio nge izy e, deraina ny Tompo. Aleloia! Dia hitanao fa mahasoa izany. Aleloia! Aleloia! Ka ahoana vonona hihaino ve tsika azafady tompoko? Salamo fahenina ambin'ny folo dia ny andininy voalohany dia ny tapany voalohany ihany. Izy ity dia satria hivavaka isika rehefa avy eo dia fanampiana anao mba hivavaka. Aleloia! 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 Miara-mamaky tsika rehetra rehefa hita dia amin'ny anaran'i Jesosy no amakiana ny teny Arovy aho Andriamanitra ô. Deraina ny Tompo. Ity andinin-tsoratra masina ity dia vavaka nataon'ny lehilahy anankiray antsoina hoe Davida. Matetika mantsy tonom-bavaka takian'ny zanak'Andriamanitra amin'izao fotoan'andro izao satria sarotra ny fiainana dia ny hoe ampio aho. Tsisy maharatsy ny fangatahanao fanampiana avy amin'Andriamanitra satria Andriamanitra, Andriamanitra mpanampy no anarany. Sambatra ny olona izay manana an'i Jehovah ho mpanampy azy. Ka raha mangataka ny fanampian'Andriamanitra ianao, tsy diso ianao fa ao amin'ny tena zavatra hain'Andriamanitra mihitsy izany. Deraina ny Tompo. Angamba nivavaka indray ianao satria tenin'ny ray aman-dreny teo dia hoe efa nanasitrana ianao izy tamin'ny maraina, dia hoy izy aho milaza aminao manao hivavaka koa ianao, sitrano aho Andriamanitra ô. Tsisy mahadiso an'izany. Rehefa marary ianao, ilaina mihitsy ianao ny mangataka fanasitranana avy amin'Andriamanitra. Fa azon'Andriamanitra atao ny manome anao izany, ary ho entiny ho anao izany, satria fanomezana eny an-tanan'Andriamanitra izany. Raha amin'ity androany hariva ity ary ianao, mbola marary ianao, ka hivavaka tahaka izany ianao, ho entin'Andriamanitra ao aminao anie ny fahasalamana. Aleloia! Angamba sahirana ianao dia mba mangataka ianao ny mba ho tahin'Andriamanitra. Ilainao eo amin'ny fiainanao izany. Indraindray misy olona manamavo fa tsisy ilako izany fitahian'Andriamanitra eto amin'ny fiainako izany. Ampiany any an-danitra. K'ianao ange mbola eto an-tany e! Ianao angaha moa mbola any an-danitra? Mbola eto ianao. Eto manao adidy ianao. Eto misy andraikitra eo amin'ny fiainanao. Misy raharaha tsy maintsy ilanao fitahiana izany. Koa tsy hitako izay mahadiso ny angatahanao ny fitahian'Andriamanitra. Azonao atao ny mangataka an'izany eo anatrehan'Andriamanitra. Indrindra indrindra ny fahatongavanao eto amin'ity toerana ity. Eo amin'ny toerana izay iantsoana ny anarako no hitahiako anao, hoy Andriamanitra. Deraina ny Tompo. Angaha moa nomelohin'Andriamanitra ry Jabeza raha nanao vavaka hoe, Enga anie mba ho tahianao aho, ho amiko ny tananao, arovanao amin'ny ratsy aho mba tsy hampahory ahy izany. Dia hoy ny Baiboly manao hoe, Dia nomen'Andriamanitra azy izay nangatahany. Andriamanitr'i Jabeza anie mba ho Andriamanitrao, dia mba homena anao koa izay angatahanao. Deraina ny Tompo, izaho dia efa nahazo valim-bavaka tamin'izany hoe fangatahana fanasitranana izany. Voninahitr'i Jesosy ny hijoroako ho vavolombelona aminareo, nandalo aretina tena mafy ny madamako, mafy, zany ny tena hoe raha ny amin'ny maha olombelona dia aretina tsy misy fanafany, sola hatramin'ny lohany, tsy misy vola intsony na pitiny iray aza, mafy ny aretina, olona maro niaraka nitsaboina taminy. Toy izao ny zava-misy, io Andriamanitra io dia mpihaino vavaka. Nangataka tamin'ny Tompo izay hoe, Tompo ô, minoa any an-danitra Ianao. Sitrano izy. Naneho ny voninahiny Andriamanitra. Sitrana soamantsara. Ary naniry ny volony, na iray aza tsy misy fotsy. Lasa nivadika tanora maitso volo indray izy. Mahagaga an'ity Andriamanitra ity ry havana e! Aleloia! Aleloia! Ary naniry aho sady ainga aingam-paniry. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Aleloia! Aleloia! Rehefa rehefa niala ny volo tamin'ny lohany dia tena hoy izy, ilay aretina nahazo ahy tsy dia nampaninona ahy. Fa ny voloko lohako sola no tena mampalahelo ahy mihitsy. Toy izay aza matahotra fa tsy maintsy may ny tanety aloha fa haniry ihany io bozaka io. Dia naniry le izy ho an'ny Tompo Andriamanitra Tsitoha ny voninahitra. Salama be daholo izy izao. Aleloia. Tsisy maharatsy ny fangatahanao amin'izany. Andriamanitra anie hanome izay angatahanao. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Fa ny tomako anao ary ry mpangataka, aoka tena hangataka amin'ny finoana. Raha misy manao azy ho mpivavaka kanefa mpiahanahana dia tahaky ny alon-drano atopatopan'ny rivotra. Tsy mba manam-po handray zavatra amin'ny Tompo ny olona tahaka izany. Rehefa mangataka amin'Andriamanitra dia manam-po izany mba handray. Fantatro Andriamanitra fa mihaino vavaka Ianao. Fantatro fa raha izaho ho Jesosy dia mihaino aho mandrakariva Ianao. Ianao anie zanak'Andriamanitra e! Firy amintsika eto no efa nandray an'i Jesosy? Ka raha ny zanany miantso, mino aho fa hihaino anao Andriamanitra. Avelako anisan'ny fandeha hiverenana ilay teny novakiana teo hoe, Arovy aho Andriamanitro. Aleloia! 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 Fantatro ilay Andriamanitra izay ivavahako. Mpanasitrana Izy, Mpamela heloka Izy. Aleloia! Mpanao fahagagana Izy, ary anisan'ny asany ihany koa, Mpiaro Izy. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Tahaka izay ninoanao fa mahavonjy Izy. Maro amintsika eto no mijoro vavolombelona fa novonjen'i Jesosy. Tahaka ny ninoanao fa manasitrana Izy. Maro amintsika eto ilay mijoro vavolombelona ny finositran'i Jesosy. Maro amintsika eto no nangataka teo anatrehan'Andriamanitra fa hitahian'Andriamanitra ny fiainany. Maro amintsika eto no tantanterahan'Andriamanitra izany eo amin'ny fiainany. Marina ny tonon-kirantsika. Izay rehetra ilaiko dia ao aminy. Iza no mino an'izany aloha? Mpihirahira fahatany tsika ary tsy mifantoka amin'ny hirantsika raha tsy inoantsika izany. Fa hoy ny tonon-kirantsika any amin'ny 316 any indrindra fa ny isan'ny andininy, Izay rehetra ilaiko dia ao aminy. Tsy misy ambony mihoatra noho i Jesosy. Fa raha i Jesosy aza no melona iray ho anao, meno anao miaraka amin'izay maimaimpoana koa ny zavatra rehetra. Deraina ny Tompo. Koa raha hangataka isika amin'ity androany ity dia azo antoka fa azon'Andriamanitra omena antsika izany. Haleloia! Aleloia! Aleloia! Satria asany io, asany ny mpiaro, tahaka ny hoe asany ny namonjy, asany ny mamela heloka, asany ny mampahery, asany koa ny mpiaro. Isaky ny ray mpimaso nandeha manko azy, na andro na alina, miaro azy aho. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Noho izany an, rariny raha andeha hivavaka toy izany koa isika. Iza aloha mba mila an'izany e? Iza mba mila mba hiarovan'Andriamanitra azy? Tena mba ilainao ve izany? Raha i Davida aza, firy lahy moa no matin'i Davida raha hiresaka momba ny heriny? Zaho hoy Saoly, tsy mila vola be aho ataonao vodiondry. Fa inona no tediaviny? Lazaiko aminao fa raha fintinina ny tantara, lehilahy mahery izany. Raha tany am-piandrasana ny ondry izy, avy ny bera, avy ny liona, nandamatra ny zanak'ondry, fa tsy sabatra teny an-tanany, tsy lefona teny an-tanany. Mba olona manahoana re zany lehilahy zany e? Tsika malagasy ny manenjika bitro roa raha tsy vitanao. Fa ny an'izany lehilahy zany na ny liona sy ny bera izay lazaina fa anisan'ny biby mahery sy matanjaka indrindra aza raha ianao no nahita azy Raha hoentiko ianao toy ny haka sarisary an-tsaina, hoentiko any amin'ny toeran'ny tendrombohitra ianao, mitazana an'ilay mpiandry ondry ery an-dohasaha ary, iny mibera, iny ry liona, mihazakazaka mba handeha handamatra ny zanak'ondry, fa ny hazakazany amin'izay azony, samany amin'izay. Dia samakany, ravany, ry havana malala. Mampieritreritra. Raha izaho sy ianao ilay mihira amin'ny fanandratan-tanana hoe, Zaza tsy maro tena aho! Raha ilay tanisaiko aminao fa manana izany hery toy izany aza manao an'ilay tonom-bavaka hoe, Arovy aho Andriamanitra ô! Aiza ho aiza an'izany ilay mihira hoe, Malemy aho fa Ianao no mahery Jesosy ô! Mitaona anao aho resy lahatra fa ilainao ny fiarovan'Andriamanitra. Afaka manao fampitana mihitsy ianao, ry Andriamanitra ô, raha izany ny toerana misy an'i Davida, raha tanisaina ny momba azy, tsisy afaka hampitovy azy sy ny heriny sy ny fahatanjahany za sy ianao. Raha izany aza, nanao vavaka hoe, Arovy aho Andriamanitra ô. Aiza ho aiza ity izany? Ilay mihira mirotsa-dranomaso, mahatsiaro ny tsy fahatanterahany sy ny fahalemeny hoe, Malemy aho! Vovoka ny nangalanao ahy. Eny, izaho dia zaza tsy maharo tena. Tsy ho liana ho fiarovan'Andriamanitra ianao raha tsy tsapanao aloha ny maha izy anao fa ho tena ho antom-bavaka goavana eo amin'ny fiainanao io rehefa tsaroanao fa izaho Tompo dia tena mila ny fiarovanao aho. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Aleloia. Aleloia. Tsy nampiandrondry azy ihany, fa rehefa tonga teo amin'ny toeran'ny fanjakany ihany koa izy, dia hitantsika tsara fa raha mamaky ny soratra masina ianao, izany mpanjaka izany anie raha ny eto amin'ny firenena ity, mandeha eloavana motard gauche droite, avant arrière, hatrany amin'ny vavahady misy mpiambina. Amin'ny lalan-kalehiny rehetra misy mpiaro. Manohitra noho izany Davida. Nanana ny kalesiny izy, nanana ny miaramilany izy. Fa maninona moa no toa tsy hitany izany? Izy tsy niteny hoe, Oh! Tamin'izaho tany am-piandrasan'ondry ihany aho no mila an'izany, fa ankehitriny aho Efa manana ny miaramilako aho ampy ahy ireo. Adinony izany rehetra izany fa nohasanany Andriamanitra ka nataony ilay teny hoe, Ie, Jehovah no mpiaro ahy! Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Toy ny hoe Jehovah no mpiandry ahy. Aleloia! Aleloia! Nolazainy any amin'ny bokin'ny Salamo 23 andininy voalohany, Salamo faha-94 andininy faha-22, voalazan'ny Soratra Masina, Fiarovana mafy ho ahy Jehovah. Aleloia! Aleloia! Andriamanitro dia vatolampy fialofako. Deraina ny Tompo. Mba ho toy izany koa anie izaho sy ianao. Mila ny fiarovanao izay Andriamanitro. Aleloia! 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 Angamba hisy hiteny hoe, Ny ahy izao mpiaro ilaiko. Dia ny tamboho nataoko avo be, dia asiako barbelé, dia maka gardien, dia tsy fantatra ihany koa asiana sarina alika, dia tenenina hoe misy alika maseka. Tsarovy anefa fa misy andinin-tsoratra masina milaza, Miambina foana ny mpiambina ny tanàna, raha tsy Jehovah no miambina azy. Za aloha dia tena te handresy lahatra anao androany fa mila ny fiarovan'Andriamanitra ianao e. Deraina ny Tompo. Ireo mpamorona ny tononkira Jesosy Mamonjy dia mitarika antsika rehetra mpihira hahatakatry ny hevitr' izany fiderana izany. Santionany tamin'izany no nanaovany ilay hira hoe Aroko Ianao. Aleloia! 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 Arovy aho Tompo ô! Ao anatin'ny hirantsika avokoa anie izany e! Tombontsoa lehibe ho anao rehefa Andriamanitra no miaro anao na dia miaina eto amin'ny tany be ady sy olana aza ianao. Tononkirantsika anankiray manao hoe, Ny fahoriana tsy manimba ahy, ny toe-po izay arovany. Ka ahoana, mila mpiaro sa tsy mila mpiaro ary? Teneno hoe, mila mpiaro ve ianao sa tsy mila mpiaro e? Aoka tena mitady an'Andriamanitra hiaro anao ianao. Haleloia! Aleloia! Za aloha tena resy lahatra e, tena ilaiko ny fiarovanao Andriamanitra o. Ho entiko ianao hahatakatra tsara izany. Nahoana moa ianao no mila mpiaro? Mila mpiaro isika satria mitoetra eto amin'ity tany ity. Fantatrao moa ity tany ity? Ity tany ity dia tany feno devoly. Loza ho amin'ny tany sy ny ranomasina. Fa nazera any aminareo ny devoly, tsy hoe devoly azo lalaovina amin'ny volombavany, fa manana fahatezerana lehibe satria kely sisa ny androny. Jesosy dia nanao fanokafan-tsaina mba hahatakarana Zao hoy izy, Indro nahita an'i Satana latsaka avy tany an-danitra tahaky ny mafimafy nareo. Tahaky ny varatra. Aza miandry hilatsaka ny varatra, zay vao hanao anty varatra. Tadidiko tsara fa tamin'ny nanaovana an'ity fanitarana an'ity fiangonana ity dia nisy, tsy fantatro moa na mbola eo izay fa tamin'izany Rahalahy Daoda dia nanamboatra ohatran'ny lavaka be tatsy nisy rahalahy avy any Mahasolo iny, nanamboatra fandribaratra tatsy. Namboariny tao. Ry havana malala, mila mpiaro ianao an, fa miaina eto amin'ity tany misy devoly ity. Io tsy fa tsy namanao io, io tsy fianakavianao io. Baiboly dia miteny, ny devoly fahavalonareo dia mandehandeha tahaka liona merina mitady izay harapany. Ka ahoana? Mila mpiaro sa tsy mila mpiaro amin'izany? Hein? Mila mpiaro ve sa tsy mila mpiaro amin'izany e? Mila mpiaro tsika amin'izany a. Hein? Zany tahaka ny varatra zany anie tsy ha inona ny ody varatra re dia aloha tsy tohiko hoe ny aza hoany any, ny aza tatany any. Mafy zany. Jesosy dia nilaza manao hoe, Ry Simona, ry Simona, indro Satana milofo anao, korohana tahaka ny vary titika. Nefa isaorana ny Tompo, zaho izao mivavaka ho anao mba tsy ho levona ny finoanao. Deraina ny Tompo, deraina ny Tompo, deraina ny Tompo. Aleloia, aleloia. Devoly tsy tonga raha tsy handringana sy hamono ary handrava. Fa zaho avy hoy Jesosy mba halalanareo fiainana ary fiainana be dia be. Ry havana malala, hangataka amin'Andriamanitra isika, arovy Andriamanitra ô. Deraina ny Tompo. Raha noho izany anie ianao hivavaka ho anao anie Andriamanitra amin'ity androany ity. Deraina ny Tompo. Hiaro anao anie Andriamanitra amin'ity androany ity. Aleloia! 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 Ka hanana fomba fomba maro samihafa, tetika maro samihafa, hevitra maro samihafa no entin'Andriamanitra hiaro anao. Andriamanitra dia afaka miaro anao mihitsy. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Fa hitanao fa na inona na inona tetikady ary ataon'ny devoly hanimba ny fonao, manimba ny sainao. Misy anie simba ny fo e. Be ny ady. Be ny olana. Maratra aho. Dia te hitarika ny sainao. Raha ny ady lalovanao sy Josefa Dia ianao ve hiteny hoe mafy noho ny mahazo ahy ny mafy noho ny an'i Josefa ny nahazo ahy? Mafy ny adiny. Fa tsy nisy mihitsy hoe dia mivontovonto hono Josefa dia mibonabonaka tratran'ny aretim-pony izy ah, dia tena nisafotra lava hono izy tratran'ny azafady! Andriamanitra niaro azy. Ianao ve tsy gaga amin'izany ry sera? Ny ady atrehinao, ny ao amin'ny zanakao, ny ao amin'ny mpiray tampo aminao, ny ao amin'ny mpiara-miasa aminao. Indraindray ianao misy fotoana nitomanianao fa vao nanantona an'Andriamanitra ianao dia nisy nanatanjaka ny sainao hoe hey! Calme fotsiny ihany ah! Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Andriamanitra niaro azy. Deraina ny Tompo. Mila mpiaro isika eto amin'ity tany ity satria eto amin'ity tany ity tany misy devoly tsy tonga raha tsy handringana sy hamono ary handrava. Tsaroako tsara tamin'ireny vanim-potoanan'ny fisian'ny areti-mandoza ireny. Tena nisy tao amin'ny mpinonay dia betsaka ny voa. Ahoana re no atao hoe hoe tsy mahazo ny fanatokana? Jesosy ô, tsy zakako no hijery maso fotsiny an'ireto ondry izay nomenao ahy ireto. Lasa entiko ny fiarako, ohatran'ireny ambulance ireny mihitsy an. Lasa tondrandry mankany amin'ny ary taty amin'ny manara-penitra ka sasany efa tsombontsony taty dia nentina tery amin'ilay trano fitaratra tery tery Mamory, sasany efa sempotra ary nisy mihitsy ara tsy afa nanoatra mihitsy afa dia izy eto matory za eo anilany eo matory fa ny zavatra nampahagaga aloha tsy arakaraky ny hakelezako fa tsy nandray tamiko ilay izy. Deraina ny Tompo, deraina ny Tompo, Aleloia! Aleloia! Andriamanitra miaro anao. Fa isaorana an'Andriamanitra na dia tao ary izany rehetra rehetra izany, narovan'Andriamanitra velon'aina soamatsara daholo ihany. Deraina Jesosy. Hiaro anao anie Andriamanitra ranabavy. Hiaro anao anie Andriamanitra rahalahy. Aleloia! Aleloia! Mila fiarovana ianao. Rano mahery toa an-dry Davida aza nitady fiarovana. Mainka fa nireraka. Araraoty ny fahavalo mihitsy ny reraka amin'izao vaninandro izao. Jereo fa misy teny ao amin'ny bokin'ny Deoteronomia, toko fahadimy amby roapolo, andininy fahafito ambin'ny folo, 18, fa izy ireo izay reraka dia nasian'ny fahavalo toy ny kirantsika, tsy mba miantra anay na mangoraka anay, Satana ratsy. Tady izay reraka izy. Ary hitanao fa rehefa reraka izy dia araraoty ny fahavalo. Hiaro anao anie Andriamanitra androany. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Indraindray koa anie mahatonga ilay faharerahana tsy dia miankina amin'Andriamanitra loatra e. Fa ianao indray no toa maha-antony mahatonga ny faharerahana eo amin'ny fiainanao. Izay reraka teny an-dalana tsy maharaka ny namany. Nahoana moa ianao no tsy ho reraka? Hanina mampatanjaka anao tsy hohaninao. Impiry ianao izay no mamaky Baiboly? Hifarana ihany ity ny taona fa zara nahavita ny bokin'ny Salamo satria ao mahafinaritra anao ilay mamaky azy, midera an'i Jehovah fa tsara izy. Fa raha vao ianao no tonga amin'ilay hoe ah, ranona niteraka an-dranona, ranona niteraka an-dranona, mampatory ahy. Tadidio anefa fa izay soratra rehetra nomen'ny tsindrimandrin'Andriamanitra mahasoa ho fampianarana, ho fitaizana, ho fanitsiana izay diso. Oka tsy hanao andinin-tsoratra masina tsy mahasoa ny fiainanao ianao. Fantatrao fa ny famakiana an'ireny tantaram-pirazanana ireny, ahalalanao ny hoe aiza any ity taranaka ity a, dia efa nisy problème hatrany am-piandohana, fa aiza any ity taranaka ity a, no taranaka niavian'ny Mpamonjy ahy. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Izay rehetra tsy tsy nahavita hatramin'izay a, hifaran'ity ny taona manova voady mba ho ela velona anie ianao. Ho tratran'ny taona 2024 anie ianao, dia hanome fampanantenana ho an'Andriamanitra ianao aho, fa hatramin'izay aho tsy nahavita fa manomboka amin'izao aho, velomy aho ry Tompo ô, fandray ny teninao. Fiarovana ny kristianina tsy ho azon'ny faharerahana izany. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Reraka ianao satria tsy mihinan-kanina ko. Rehefa tsy reraka ianao dia avy amin'izay ny fahavalo mamely anao. Avy ny fahavalo mamely anao. Ary ianao koa ara tsy hahavita ny hazakazaka mankany an-danitra ianao. Hatramin'ny andron'i Jaona Mpanao Batisa ary mandraka androany, fanjakan'ny lanitra dia rombahana ary ny mpandrombaka maka azy an-keriny. Ô ry reraka ô, raha mitoetra amin'io faharerahanao io ianao, aza mieritreritra fa ho any an-danitra ianao a! Ferampara fotsiny sisa amin'ny mamono vorona, efa niady ny ady tsara ny finoana, nahatanteraka ny fihazakazahana, nefa olona reraka an-dalana! Talalao androany! Mba tsy hareraka anao an! Mazotoa mihinana. Deraina ny Tompo. Aina ho an'ny mahazo azy ny teninao, dia fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Satria ny teninao Tompo ô, dia nampahery ahy. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Gaizako, indray mandeha isan-kerinandro ve raolona no misakafo? Mba andramo izany e! Androany ihany misakafo dia miasa alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Dia ho hitanao tsara fa ho safotra eny an-dalana eny ianao. Izy hiteny hoe alaivo aty ranona fa safotra. Avy eo dia jerevana amin'izay ka hoe hay tratran'ny hanoanana. Indray mandeha isan-kerinandro ianao no misakafo. Aiza moa no halavorary sy hampatanjaka ny fiainam-panahinao? Ry havana malala, tadidio anefa fa ny tononkirantsika dia miteny manao hoe, Toy ny ady ny fiainam-palalana an'i Jesosy. Aza mampiady akoholahy maty na reraky ny barika. Andriamanitra anie hiaro anao androany. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Aleloia. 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 Hiaro anao anie Andriamanitra. Ka na dia mitady hanararaotra ny faharerahanao ny devoly, hampiditra an'io fanahin'ny fakiviana, faketrahana, famoizam-po, amin'ny anaran'i Jesosy, tsy tafiditra ao aminao intsony io manomboka masin'andro androany. Deraina ny Tompo. Hanana anticorps goavana ianao. Ny herin'Andriamanitra anie ho anticorps ny fanahinao, ho anticorps ny sainao, ho anticorps ny finoanao. Deraina ny Tompo. Ka na dia mandehandeha amin'ny tato vovolana aza ny mpandringana, tsisy hahakasika anao izany ranabavy ô! Tsisy hahakasika anao izany rahalahy ô! Deraina Jesosy. Deraina Jesosy. Angamba hisy hiteny indray manao hoe, Ah! Ho an-dry zareo reraka kay izany no mila fiarovana. Fa indraindray tokoa anie dia ohatran'izany e! Rehefa vatany no reradreraka dia lasa amin'izay izy tadiavina daholo io karazan-tsakafo manome mampatanjaka mampitombo anticorps rehetra io. Tadiavina daholo, tadiavina daholo. Fa rehefa ny fiainam-panahiny no reraka, reraka tsy mahavavaka, reraka tsy mahavita asa, reraka matory ara-panahy, reraka dia tsy mba tonga saina. Raha ny nofony no reraka vao vono mbanin'ny akoho manatody tokana. Eo vonoy aloha io akoho manatody io fa reraka dada dia mba hisotrosotroiny rony. Reraka ity zanako ity fa hisotrosotroiny rony. Ah, anaovy lasary, anaovy an'izao, tediavina daholo fa raha ny fiainam-panahiny, izy efa tsy mahavavaka, tsy mahavita baiboly, tsy mahavita miasa ho an'Andriamanitra. Dia tsy tonga saina ve ianao hoe sakaiza am-pandriana, torimaso ara-panahy? Andriamanitra anie hiaro anao. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Ny mahery koa mba mila fiarovana. Deraina ny Tompo. Aleloia! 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 Tadidio an! Fa ze efa malemy dia avelany eo aloha io fa fa malemy eo. Fa ze male mahery dia tediavo ny fahavalo ihany koa. Tadidiko tsara tamin'ny fony aho mbola tsy nivavaka dia za mba tia anisan'ny tanora mba tia manao baolina tamin'izany aho. Fa zao ze rehetra manarinary baolina rehetrarehetra any tsy rarahian'ny adversaire fa ze rehetra man tangoronany mihitsy iny ary raha azony atao ara dia. Ataony izay hahatapaka an'iny mihitsy. Ry havana malala, ianao mahery io, inona moa no mampahery anao? Faherezanao tonga aty am-piangonana, vavaka isa-maraina, faherezanao mandeha miasa ho an'Andriamanitra, faherezanao ianao mbola mijoro matoky. Deraina ny Tompo. Mbola ao ve zany olo-mahery zany azafady ô? Mbola mijoro matoky, matoky amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Aleloia! Fa rehefa ny fahavalo dia mitady hoe iny, ataovy izay haketraka an'iny, ataovy izay hakivy an'iny, ataovy izay hampitaraboka an'iny. Ary mampalahelo raha lavo ilay mahery. Ao amin'ny Soratra Masina dia nisy teny lazain'ny mpanompon'Andriamanitra, Oh, lavo ilay mahery, hoy izy. Ry havana malala, mila fiarovana ianao. Za mangataka amin'Andriamanitra hiaro ny mpino manolo-tena rehetra eto anie Jesosy. Hiaro ny mpino mahatoky rehetra anie Jesosy. Ka ho tanteraka amin'izany olona izany ilay tononkirany hoe, Na dia mifarafofon'ainy aza, mbola hibitsika fiterahana ho an'i Jesosy hatrany. Aleloia! Aleloia! Hiaro ireo mbola miaina ho amin'ny fahamasinana hatramin'ny farany anie Jesosy. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Aleloia! Fa misy anie iny mahery mihitsy ny tediavin'ny fahavalo e. Tsy misy mahery mihoatra noho izany Samsona izany. Fa raha manaraka tsara ny Baiboly ianao, ny tediaviny mihitsy, aiza kay ny misy ny herinao mba hahazahoana mamatotra anao, ary nampiasany ny teknika, ny taktika, ny hevitra rehetra mba hahazahoany mamatotra azy. Ry havana malala, ny nampalahelo moa taty aoriana, tratany ihany, tratany ihany. Ry havana malala, za mangataka amin'Andriamanitra, hiaro anao anie Andriamanitra, ka na mitady lalana ambanin'ny tany hamelezana anao aza ny fahavalo, tsy hahazo anao anie izy. Deraina ny Tompo, deraina ny Tompo, fa ny antony nahazahoany azy, tandremo tsara fa ho tratrany ianao raha milalao. Raha matoritory eo ambony ota, raha miondakondana eo ambony ota ianao, ho tratrany ianao. Ry havana malala, aza manaiky hongolongolen izao fiainana izao. Aza manaiky hongolongolen ny favina rehetra amin'ny tany. Fa rehefa nanaiky hongolongolen izany, leo ny miaina. Leo ny miaina. Dia natorony azy ny misy ny heriny. Ary rehefa azon'ny fahavalo, tsy ny tendany no tapahany, tsy ny tongony no miboriany, fa masony no mitsiriny. Masony no mitsiriny. Ry havana, inona moa no tediavin'ny fahavalo ankehitriny? Tokony hamotsitra ny mason'ny kristianina e! Ny Korintianina faharoa toko fahefatra ny andininy fahefatra, Nohajambainy ny andrian'izao tontolo izao, dia ny saina tsy mino. Mpitsiriny ny masony, tsy hahita intsony ny asan'Andriamanitra, tsy hahita intsony ny voninahitr'Andriamanitra, tsy hahita intsony ny herin'Andriamanitra. Mangataka amin'Andriamanitra, hiaro anao anie Andriamanitra. Dia mbola ho hitanao isan'andro isan'andro fa na ny lanitra ara hitanao. Deraina ny Tompo. Raha ny vato natoraka tamin'i Stefana, mipoka tany amin'ny andriny, mipoka tany amin'ny tsirifany, ary nahatonga fahafatesana ho azy, maso mety bongo, ny loha mety mivoto, fa ny finoana nahiratra, hitako ny lanitra nisokatra. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Zava-dehibe tena ilaina. Mila ny fiarovan'Andriamanitra ianao. Arovy Andriamanitra ao amin'izao fahalora-tenako izao. Manomboka amin'izao fahatanorako izao. Arovy aho. Arovy aho. Amin'izao fahalehibeazako izao. Tsy hoe efa akaiky ho tafita vao rendrika. Arovy aho Andriamanitra ô. Mampalahelo anie fa misy adiny indray ialana eo anatrehan'Andriamanitra tapitry ny aina. Lomano-moka, tafita voarendrika. Mba voahazona hatramin'ny farany anie ianao. Hiaro ny fanoloran-tenanao anie Andriamanitra. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Aleloia! Aleloia! Mila ny fiarovan'Andriamanitra ianao. Eny hoy aho, na ianao mpanota mbola tsy mahatsapa ny famonjen'Andriamanitra io aza. Mila ny fiarovan'Andriamanitra ianao. Hitantsika tsara fa misy andininy milaza ao amin'ny Filazantsaran'i Jaona toko fahavalo, ny andininy fahefatra ka hatramin'ny faha-11 any, tantaran'ilay vehivavy izay nanana ny fahalemeny, nentin'ny mpanora-dalàna sy ny Fariseo nanantona teo amin'i Jesosy. Ô ry Jesosy ô, ity vehivavy ity, azon'olona tanana nijangajanga, koa araka ny lalàn'i Mosesy, izay rehetra tratra toy izao dia torahana vato izy ho faty. Na ny fomba nitondrany an'io ary anie dia efa tsy ara-dalàna e! Efa tsy ara-dalàna. Fa maninona moa raha vehivavy ihany no nentinao fa aiza le rangahy? Sa ny rangahy kapay tsy hita fery? Aiza le rangahy? Fa teo anatrehan'i Jesosy. Jesosy fiarovana tsara. Tanàna fandosirana. Fiarovana tsara ho aleo Jesosy. Deraina ny Tompo. Ianao an, raha tianao no voaro tsy ho faty amin'io otanao io, tsy ho faty amin'io faharatsianao io, mitaona anao aho, fiarovana tsara ho anao ny manantona an'i Jesosy. Fa raha ny teo amin'ny lalàna io, maty io, maty io, tapitra ny ainy io. Fa rehefa tonga teo anatrehan'i Jesosy io, Jesosy niteny taminy manao hoe, Oh, ravehivavy, aiza ireny nanameloka anao ireny? Tsy nisy tompoko, za kosa izy tsy manameloka anao fa amizao sisa izao mandehana ary aza manota intsony. Deraina ny Tompo, deraina ny Tompo e! Mila ny fiarovan'Andriamanitra ianao. Aleloia! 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 Raha fintiniko ary dia izao, ny olombelona rehetra, isika rehetra, na milaza mahery, na mahatsiaro tena ho reraka, na milaza azy, eny, na inona na inona mety ho fiheveranao ny amin'ny fiainanao, dia mila ny fiarovan'Andriamanitra ianao. Aleloia! Aleloia! Na tanora, na antitra, na lehilahy, na vehivavy, mila ny fiarovan'Andriamanitra isika. Aleloia! Aleloia! Mahafinaritra anie izany manana an'i Jehovah ho mpiaro azy izany e! Jehovah no mpiaro ahy! Tsy manan-java-mahory ahy. Deraina ny Tompo. Na avy aza ny fahavalo. Zaho i Jesosy mpiandry tsara. Nanolotra ny aiko aho hamonjy ny ondriko. Deraina ny Tompo. Sambatra raha manana an'Andriamanitra ho mpiandry azy. Aleloia! Aleloia! Mila mpiaro ianao. Indrindra indrindra amin'ny maha olom-boavonjy ianao dia tokony ho fantarinao anao fa ianao olom-boavonjy io an dia misy harena sarobidy eo aminao. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo e! Aleloia! Iza no resy lahatra fa harena sarobidy ny famonjena? Izay no mahatonga ny soratra masina hoe tany ny famonjena. Matoa asain'ny tanana, sarobidy io. Nazahoanao an'io tsy volafotsy na volamena fa ny ran'i Jesosy latsaka teo amin'ny hazo fijaliana no nazahoanao an'io famonjena io. Tsy misy zavatra vidiana lafo nefa ratsy. Ary tadidio tsara fa samy hafa ny fiarovanao ny zavatra novidianao lafo sy ny vidianao mora. Tamin'indray mandeha ako nanamboatra fiarakodia dia nisy mivarotra lamba teny teny an-dalana, nisy mivarotra sifolo dia ohatr'inona ny sifolo dia 1500 ozy dia tsy nety nividy aho, dia kelikely teo dia nisy nitondra lamba tonta t-shirt be anankiray, ohatr'inona itony? Telo cinq mille ozy, ah vidiko dia novidiko aho dia nataoko famafana tôbila, fa zao raha ny complet anao na ny costume anao Ataoko voafono raglahy e! Hein? Voantony ery amin'ny porte, ery amin'ny tena fiarovana ery mihitsy e! Ary ny an'ny sasany tsy tiany ho sasaina amin'ny rano mangatsiaka. Fa maninona ary? Samy lamba ihany. Ndray ny vitinao nataonao chiffon teo amin'ny tolam-baravarana fa ndray ny fonosinao dia narovanao tsara satria sarobidy eo imason'Andriamanitra ny olom-boavonjy dia tena sarobidy amin'Andriamanitra mihitsy. Aleloia! Aleloia! Ary ny olom-boavonjy dia tokony hahatsapa zavatra fa ianao mandehandeha io a dia olona misy valeur ianao. Tsy ny olona any amin'ny trano sachet no hitady gardien ka aa ato amin'ity trano sachet-ko ity na ato amin'ity trano zozoroko ity aho dia hividy cachet va cadenas vachette dimy aho hein na hiantso gardien mba hiambina an'io. Tsisy ho vakian'ny loha io fa na mandeha ao aza izy varavaran-jozoro io ah i na ny mpandalo koa aza inona moa no alehany eo fa maninona no any amin'ireny trano misy an'ireny sarobidy ireny any no misy mpiambina? Fantatrao ve lanjan'ny famonjena izay noraisinao, Jesosy Kristy ao anatinao? Mba hiarovana an'izany harena sarobidy izany, mila mpiaro ianao. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Enga anie mba tsisy handrombaka an'io. Aleloia. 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 Samy hafa ny olona mandeha eny an-tsena, tsy misy afa-tsy ar zato eny aminy, sy ny olona mandeha eny an-tsena mitondra deux millions. Fa na ny olona mikidy mandondona azy ohatran'izao ara dia efa mailo izy, efa mailo izy, ny tanany rehetra revo fa eo daholo, eo daholo. Fa inona ary no maha samy hafa azy? Le ar zato a, mampitsetsy, ny mampalahelo azy dia ny hoe, eh raha mba nisy vola azy zao dia mba nahazo an'ity. Fa indraindray ny atahorana aza ny handaka tokom-boadabian'olona eny an-dalana eny amin'ny ferikerena. Fa raha le misy valeur ao aminy, tena misy fiarovana mihitsy. Misy fahatsiarovana mihitsy hoe misy zavatra sarobidy atao. Ry mpino ô! Aoka ho fantatrao fa sarobidy ny famonjena nomena anao. Deraina ny Tompo. Aleloia! Sarobidy io! Ambony mihoatra noho ny zavatra rehetra io. Tsy azon'ny dolara, tsy azon'ny euro, fa ny ran'i Jesosy no vidianana an'io. Hiaro an'io anie ianao. Kanefa tsy voarinao fa Andriamanitra no angatao androany. Hiaro anao Andriamanitra. Mila mpiaro aho Tompo ô, satria misy zavatra sarobidy ato anatiko ato. Ny lanitra ary anie efa ao anatinao e! Deraina ny Tompo. Mangataha amin'Andriamanitra hiaro anao. Ahoana ary no atao mba azahoan'Andriamanitra miaro anao? Tsotra be, manaova vavaka tahaka ny mpanao salamo teo manao hoe, Arovy aho Andriamanitra ô! Fa raha mivavaka toy izany ianao, Andriamanitra anie amin'ity hariva ity haniraka ny heriny eo amin'ny fiainanao. Tsy vitan'ny herinao ny fiarovan-tenanao, fa ny Soratra Masina miteny manao hoe, Izay arovan'ny herin'Andriamanitra. Iza no mino mino an'izany? Iza no mba mangetaheta ny mba hisy herin'Andriamanitra hiaro azy? Herin'Andriamanitra anie hiaro anao! Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Ny herin'Andri-, raha hivavaka ianao androany, hiamangy anao ny Fanahy Masina, hiaro anao ny Fanahy Masina, ka na dia efa saingy efa kivy ary ianao, dia manomboka ren'io indray ianao amin'ity hariva ity. He! Tsy vanim-potoanan'ny fitandrehana izao, vanim-potoanan'ny fitsakana izao, tsy vanim-potoanan'ny fijanonanao izao, ho tratran'ny fahavalao ianao raha mipetrapetraka eo. Andao handroso, andao hijoro, andao hanolo-tena, andao hanompo an'Andriamanitra indray. Hanampy hery anao anie Andriamanitra. Aleloia! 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 Tahaka ilay nataon'Andriamanitra tamin'ilay mpaminany, raha reraka izy noho ny adiny, ka natory izy, Andriamanitra tsy nankasitraka an'izany, fa nitondrany hanina avy any an-danitra, dia novohaziny ny demonany, Mihinàna, fa mbola lavitra ny lalana. Dia rehefa nihinana izy, dia nahazo hery, entiny mandeha mandritry ny andro maro indray. Andriamanitra anie hanome hery anao, hiaro ny fonao, hiaro ny ainao, hiaro ny finoanao, hiaro ny fanoloran-tenanao, mba tsy ho rava ety an-dalana. Mirary aho mba ho tafita velona ho amin'ny fandovana ny fiainana mandrakizay anie ianao. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Fomba entin'Andriamanitra hiaro anao izany, ianao mivavaka dia Izy handefa ny Fanahy Masina. Fomba entin'Andriamanitra hiaro anao izany. Baiboly miteny manao hoe, Ny anjelin'i Jehovah mihoby manodidina izay rehetra matahotra Azy. Deraina ny Tompo. Ampitomboy ny finoana fa ianao dia zanaky ny mpanjaka. Deraina ny Tompo. Andeha hianatra ianao misy mpiaro. Andeha hivoaka ny trano etsy ianao misy garde corps. Alléluia! Ny anjelin'Andriamanitra anie ho garde corps-nao isan'andro isan'andro isan'andro. Deraina ny Tompo. Arovy Andriamanitra ô. Alléluia! Fa rehefa Andriamanitra no miaro, io garde corps-n'Andriamanitra io a, tena izay alefan'Andriamanitra hiaro anao io, mahafinaritra anie io e! Mafy ny ady natrehiny, nalefa tany anaty lavaky liona, fa ny ny an'Andriamanitra no nataony tonga aloha, eh ry anjely, ianao mialoha lalana aloha ary an-davaky liona ary a, tonga dia akombony ny vavany, tsy handrapaka ny zanako io, deraina ny Tompo, deraina ny Tompo, maninona ary? Samy lavaky liona iray ihany ny nanipazana an'i Daniela sy ny nanipazana ireo izay niampanga azy, fa ny an'i Daniela nikombona ny vavany. Ny antony dia izao, satria nisy mpiaro. Satria nisy inona? Nisy inona? Nisy inona? Andriamanitra anie hiaro anao hatrany hatrany. Ho arovany hatramin'ny tokantranonao. Raha misy devoly mitady hanimba ny fiainan'ny tokantranonao, ngamba tonga eto ianao tamin'ity androany hariva ity, dia hoy ianao manao hoe, Anahoana re rehefa tonga any an-trano any? Hamantana endrika romotra sy tena vinitra ve? Mivavaha eo anatrehan'Andriamanitra ary minoa marimarina ianao fa ianao tonga any dia tonga dia hisy hiteny manao hoe, Ah, tonga dia efa io ny sakafo, efa nandrahoako ny sakafo. Nefa zavatra tsy fanaony hatramin'izay, deraina ny Tompo. Andriamanitra hiaro anao. Aleloia! Aleloia! Na dia mandeha mamaky ny lohasaha mangina aza aho, lohasaha ny aloky ny fahafatesana aza aho, tsy hatahotra loza aho, fa Ianao no amiko. Ny tsorakazonao sy ny tehinao, ireo no mahafatahotra. Faranako ny fotoana mba hananantsika vavaka lavalava. Mila mpiaro ianao. Tanora mila mpiaro, lehilahy lehibe mila mpiaro. Ho arovana avokoa ny sainao, fonao, fanahinao, fiangonanao, tokantranonao, firenenao! Firenenao! Mangataha amin'Andriamanitra mba handraisan'Andriamanitra tanana hiaro ny firenenao. Iza mbo avonanao izany? Za milaza marina aminao koa, ah, ngo dia eh, tsisy idiranay izany. Zay efa azafady tompoko. Manana adidy sy andraikitra goavana ianao. Pero! Fotoana mety ankehitriny. Arovy izay Andriamanitra ô. Arovy izay. Ho anao manana toe-po tsy dia metimety io fa misandrondrotra tahaka ny CAC mille ka na rano mangatsiaka aza mampisamboaravoara azy. Mangataha amin'Andriamanitra ianao. Arovy Andriamanitra ô. Hiaro ny fonao anie Andriamanitra, hiaro ny sainao anie Andriamanitra, hiaro ny tokantranonao anie Andriamanitra. Eny, ho arovan'Andriamanitra hatramin'ny fanananao. Iza ary no mila an'izany? Iza no mila an'izany? Andohalika isika dia ataontsika ilay hira hoe Aina ivelomako ny fananao ity, 51, ny firana kely tsy fantatro fa firy izay. Dia Hanetry tena eo anatrehan'Andriamanitra isika. Avelao Andriamanitra ny hiaro antsika. Tsy mahefa na inona na inona isika. Mila an'Andriamanitra. Tsika anie rehefa tonga amin'ny fitoeran'ny fanetren-tena io dia ho avy tokoa Andriamanitra hanampy e. Fa raha ianao mbola mihevi-tena ho zavatra, aza miantehitra amin'ny sandry nofo. Aza miantehitra amin'ny herin'ny tenanao. Miantehera amin'Andriamanitra.